Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Indray andro ity mpandinika manampahaizana momba ny vitsika antsoina hoe Brian Fisher dia nalahelo mafy satria nandona mafy ny fony ny zavatra hitany tamin'io andro iray izay nanaovan'ny fandiniana io, ka nitenenany tamin-dranomaso hoe mahantra. Feo malefaka no namarana ny tenina na hoe sambatra ny vitsika satria manana rafi-piarahamonina tsara indrindra izy ireo, mahay mifanampy, mahay mifanaraka sy mifanohana. Eny tokoa ry mpiaino namana, izany indrindra no nahatonga ilay raintsika any an-danitra namela afatra mba ho fananarana ho antsika ao amin'ny ohabolana toko 9:9 manao hoe mandehana any amin'ny vitsika ary ilay malaina dia nio ny fanaony ka mba endre. Mety efa amintsika olombelona izany teny izany, ary isaorantsika indrindra ilay raintsika be fitiavana manome lesona antsika amin'ny alalan'ireny zavaboariny ireny. Mahay mifandamina, mifanampy sy mifanaraka tokoa ny vitsika hoy isika, ary isika olombelona ihany koa dia nomena ireto tenin'Andriamanitra ireto mba ho fiainantsika. Eno kely anie fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha, ary tia fihavanana, mandefitra, mora alahatra, be famindram-po sy be voka-tsoa, tsy mihanahana na metsara velatsia. Jakoba 3:7-7. Anaka, aoka tsy ho tia amin'ny teny na amin'ny lela isika, fa amin'ny asa sy ny marina. Jaona 1:7-7. Amen. Miteny ny Baiboly hanisan'andro mofonaina, rasoavampo fazamalaina, fartomotrany andro izay angelay didiny Jehova izay manao hoe Uirayanissi kizawawaminni Kristi ka hahazoeratra natrany mandrapiaviny. Tarika la voix du ciel, mifankatiava ihany sy joli olombelonantany avelahony fialonana iza mahatonga ny olana rehiray mahisika hitambatro eriray mba hoitany izao tontolo izao fa mpiainany isika. AWR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Mifankatiava ihany sikary fiangonana hiavana sampiavana andereana mafily fihavanana zay angelay didiny Jehova izay manao hoe huirayanissi kizawawaminni Kristi hahazoery atrany atrany mandrapiaviny ilainay se ilainay si
asa sy tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Ho mamiatrany ny fiarahana eto amin'izao onjam-peo izao ary antenaina fa hitondra soa amin'ny mpiaino tsy ankanavaka ny fanarahana ny feo fanantenana. Voly mahasoa ny vatana tokoa ny apemba, mahasoa ny ankonana manontolo mihitsy e. Izany no ampirisihana anao amboly apemba. Tsara kosako. Tantara nosoratany Zoanitra, andrenesana ho Andrela sy Narty. Odinareo ato Ropoly aza. Mandroso Orsea, mandroso Robera fa aza mihafahafa. Ka ohatry ny maloto be eny ny tongotro fa feno fotaka avy any an-tsay e. Ohatray, mandroso fa tsy maninona izany io e. Eka inona ny vaovao-ny Robera? Tongotra mby antakana Ropoly amboly apemba. De mba tia nadiady ansia le fomba fambolena azy e. Mety ve ho ashe le tanina iry andafy andrefana fa io zao no ohatry ny eritreretiko. Mety ze tany eritreretiny se. Voly tsy mifidy tany mantsy ny apemba. Mety avokoa na tany maina na tany fasehana. De ono ashe ty na iry atapy-tanety be iry ary zany de mety ho voly mahatanty famainana tsara ny apemba. Zay aneny anisan'ny lazako an'si hoe tombotsoa anety mamboly apemba ty. De asaina ve ny tany ambolena azy sa voly rehetra asaina tsara ny tany ambolena apemba. De manao lavaka se ka ataon'se melanelana eo amin'ny 10 metatra toradro eo zany ny lavaka. 10 metatra toradro hoe zay. De ao zany no androtsahana ny voana apemba. Azony se tsara ka zay vao azony ratsan-tanana 3 no arotsakse ao anatin'io lavaka io. Zany hoe eo amin'ny voana apemba 10 eo zany. De izy 10 ve zany miara-maniry ao anaty lavaka ao? Tena mety hiara-maniry mo mety tsy araka maniry koa fa zao rehefa mitsiry tsara reo de zay tsiry matanjaka 2 na 3 ihany no avelan'seho ao anaty lavaka. Fa esorina avokoa reo tsiry hafa. Fa ono azy ty nga tsy mety raha avelan'iry ao anaty lavaka ao daholo ny tsiry maniry rehetra ka. Zava-dehibe miantoka ny fahatsaran'ny vokatra ny fanesorana an'ireo tsiry hafa reo rabero. Ka leo alana mba tsy hanenena an'se. Mazava Ropoly, de ono ahy. Mila avaina ve zany izy ty se? Edre, ohatra ny voly rehetra mila avaina sy evona mihitsy izy. Mila miava intelo zany se mandrapavokatry ny apemba. De ono azy ty amin'ny fotoana manao ahoana moa zany ny fihavana voalohany amin'izay ka? Eo amin'ny 20 andro ka hatramin'ny 2 volana aorianan'ny fambolena zany no miava voalohany se. De miampy indroa io mandrapavokatry ny apemba. Ary ny fotoana ievonany re zany amin'izany aizao aiza? Rehefa miavo se de amin'iny ihany koa no manararoatra mievo ve? Fa raha vahatra an'se reo rehetrarehetra reo Robera de ho betsaka ny vokatra azony se. De zay zany no ezahanao atao rehefa amboly ihany Ropoly. Tsy aleo manaraka ny tenina fomba famboly ara-dalàna. Marina zany Robera. Inona moa ny ambolena?
sy ny mba azahoana vokatra betsaka ka efa fantatra ny fotony ka ny manantanteraka ny sisa zay de mahavanona ary be raha de misaotra ary aleo aloha andefa efa sasamiandro zay ny ankonana ny tanànako fangasy tsy sakafo sady apembany ny sakafona iato aleo zokon'ny aorina setia efa ninana le ndray manderiko fa aleo mamboly aingana am'izay tsy zarery ny mahazo tombontsofa fa ny ankonana ihany ko marina re zandry bera fa mandram-peona andray eny ary ry malagasy namana volo mahasolo vary ny apemba mety amin'ny karazan-tany rehetra sady volo mora miakatra noho izany mambole apemba dia hanan-kanina mandrakariva ny ankonana azon-drehetra tao ny mamboly apemba satria volo tsy mifidy tany izy fa mety avokoa izay ambolena azy izany hoe mety avokoa ny karazan-tany ambolena azy fa zao kosa tsy maintsy avaina sy evona tahaka amin'ny fambolena rehetra ny voly apemba mba hahazoana vokatra tsara aza tiano izay dia mirary ny ankonanao anana sakafo ampy mandava-taona zo anitra no nanao tontosany fandaharana ao anao samy manandray feo ry lahakosany teo amin'ny lafin'ny teknika mandra-pitafa tompoko Groupe Jeune Lumière Fianarantsoa ny fiainana-tany dia mety losolo fa ny any andanitranian no aharitra toko tsy mba misy zava-mahola tony dian-tany havelako ny hareletotany afa iany andanitra afa iany andanitra raha mitaminy dian-tany amitsy lesy mitomany fa fofarifaratra lewanaro zahay noveyano matoiza nauyarakamina afayanya danitra ramitamny diantan amitsibisumituma fa fofarifaratra lewanaro zahay noveyano matoiza nauyarakamina ny feon'ny fanantenana téléphone 034 06 797 62 AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana akory aby lahy akory aby tsika anakoriano akory aby keny akory aby rakembareo mba sy voavao paster Teofily mintory teny aminareo etoanany zao alohy hanokafotsika baiboly toy hivavaky tsaitsika tegnahary agnaboagnina nanao anay misaotsanao zahay nomenao nyty fotoa tikia hahafahaay mijanjy ty saotsy ao hahafahaay kia mizy ny sitramponao Jesosy ia mihitsy ro ao ka hampitoetra zao teny horenesinay bakeo zay ka ny tena ho zanakao tokoa zahay ho pakato fa tsy hagnaligno ka agnitsakitsaky ny sitraponao mitahia ny fianakavianay aby zay miara mijanjy radio tohinany zao mitahia ny fianakavianay aby zay lavitsagny aby koa iha mba hahaji hahare hajanjy raha iaby zay ho torigna aminay etoa laha misy koa Jesosy longonay marary tiagny le andesy ay mba afaka aminao kergea mba hafaha ao jangao reke jangao rozy mba ho salama soa kea mba hiaraky hihaino ty saontsinao miaraka aminay ny agnaranao Jesosy avao ro angatahanay zay mivavaky zany amen.
androany itsika le ahitako ty lohahevitsy hoe zaho mirehaky amin'ny Jesosy, zaho mirehaka amin'ny Jesosy. Ianareo fanahita i Jesosy vahoby firy aminareo riany fanahitan'i Jesosy eny mbe tsy misy ndre raiky mbo tsy misy. Tsika mila miresaka amin'ny Jesosy. Fomba akory le zao hainareo lafa misy raha tianao igny le igny avao vetsevetsenao, le igny avao eritseretinao, le tsy afaka andohategnao raha igny, le tsy afaka nieritseritsinao raha igny. Manahak'izay koa lafa misy kia olo na misy ndaty tianao igny, le i avao maninganao, le i avao nainanao hirehaka aminao avao, la tsy tampitampitsy fotoa igny. La hoy izay lafa misy olo tianao, fa lafa ndaty igny tsy tianao, la hosanao la mangala ho lay handeha mbero le manala ho tonta. Fe lafa olo igny tianao, la gny fotoa ro tsy ampy, nainanao hirehaka amineo avao, nainanao tsy habototsinao ndaty igny rafa maiky igny. Manahaky izay avao keany io laha tianao Jesosy io, i avao vetsevetsenao mare, le i avao ro eritseretinao mare, le i avao ro tsy afaka antsainao ao lahy, tsy afaka antsainao ao. Tianao tonga amin'ny paradisa zao, le zao paradisa agny le paradisa zao, le tsy misy fitomagnia sasy ty agny, le tsy misy fijalia sasy ty agny, tsy hiatriky fahafatesa sasy ty agny, agny lahy paradisa zao, le soasoa laza lafa miroro tegna la laila tegna ho azo tegna nofy aby paradisa zao. Manahaky izay, manahaky firesahan-tegna amin'ny olo tian-tegna regny koa, le tsy abotobototo Jesosy. Jesosy tiako riha, te resaka aminao mare raho ka mandeha lavitsy moa riha, ka mandeha ka memeky moa riha Jesosy fa hirehaky tsika. Fe fomba akory ny hiresahantsika amin'ny Jesosy eny? Haintsika Vandragnahary fa nagnome atsika fiaigna mandrakizay amin'ny alala i Jesosy. Tiantsika zany Jesosy, ary tsy maintsy tiantsika Jesosy, fa laha tsy tiantsika izy, tsy tiavintsika Jesosy, ino moa gny hametsivetsy atsika azy, ino moa gny hametrahantsika mosaitsika momba Jesosy? Fe tiantsika igny fa hay atsika ty hoe iro nanavotra atsika, iro nanolotsy gnainy ho atsika, Ndragnahary tiantsika nagnomeagna azy ho atsika. Le tiatsika mare Jesosy, teany tereka amin'ny Jesosy, tia hita i Jesosy aby ty sasany. Ty sasany manao an'izao, za hoe lafa miroro tia hitaka any Jesosy miteny baka amin'abo tafitragno amin'ny lafenety imbeo, nao le misy feo mangobogobodrao, nao ihany le manao hoy zay hoe tia revo zay ty sasany. Fe tsy hoy zay ny firesaha amy Jesosy, atoro anao ny firesaha amy Jesosy. Hainao lafa te resaka amy Jesosy riha, rambeso baibolinao, rambeso malakilaky le kabototsy, vakio entetseo vakio moa amin'ny salamo ao, salamo 100 ngandininy 7, salamo 100 ngandininy 7. Intoy raho ame heronam-boky ro nanorata. Jesosy zany ro mivolagna amitsika, mirehaka amitsika amin'ny alalan'ny heronam-boky, amin'ny alalan'ny toy baiboly toy. Intoy raho iro miantoro amitsika, tsy tsika zany ro mampay azy fa ereka fa miantoro. Intoy raho re amin'ny Jaona 5:7 zao ty nataony. 5 areo isoratra masina, zany hoe testameta vaovao miaraka amin'ny testameta taloha io, tsy azo sarahy, boky 90 ampy. 5 areo ireo, fa ao ireo hatanareo ao koa ro ahitanareo akory ny ahazoa fiaigna mandrakizay amin'ny alala io baiboly io. 5 areo io. Kanao Jesosy lafa nirehaky tamy mpiana ireny, tamy apôstôly reny, lioka 24 avaliho avao baibolinao, avalikitsika miaraky amin'ny lioka 24 andininy 470 sy ny 27 zao ny volagniny. Lioka ao hitanao va? Zay, lioka 420 ngandininy 470 sy ngandininy 27 zao ny volagniny. Hoy reky Jesosy io, zao ny raha nivolagniko tembo raho niaraky taminareo, tsy maintsy ho tanteraky aby ny raha nosorata momba anahy manomboka amin'ny boky Mosesy ao, ny boky Ipaminany ary ny Salamo. Andininy 27 zao ty nataony. Le nanomboka baka amin'ny boky Mosesy agny reky, nandalo tamin'ny boky Ipaminany, nagnambara ny hevitsy ny teny milaza azy ao amin'ny soratra masina rehetra, zany hoe ny soratra masina rehetra manomboka baka amin'ny Genesis agny ziska amin'ny Apokalipsy agny, boky ny Apokalipsy agny.
jesosy ro volagniny ao tsy misy diso i jesosy telahy teresaka am jesosy zany iria voakio baibolinao ka nga azo posera agnabona biblioteka gny avao saika andeha hivavaka avao riha vo ataonao falanao vovoka amin'ny baibolinao zay vo miala tagnaty poketranao tao ny baibolinao sanandro riha olo teanao zao mila resaha sanandro miresaha sanandro vakio sanandro baiboly io tsy miova baiboly io tsy azo ahotakotaky baiboly io amin'ny salamy fahasimeny folo mizato andiny ifaha enipolo mizato zao toy nataony hoe fahamarinana ny totalikevitsy ny teninao mandrak'izay ny fitsipikao marina rehetra jaona toko fafita folo andiny mana masina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana ary io teny io ro mampahery atsika ao zany jesosy ro mivolagna amitsika ao zany jesosy mitory tena amitsika ao amin'ny boky romana zao ro volagnina amy romanina toko fahafolo andininy fahafolo fito amby romanina toko fahafolo andininy fahafolo fito ambiny ny finoana ho azany avy amin'ny toriteny ary ny toriteny kosa avy amin'ny tenin'ny kristy itoy zany baiboly ty tenin'ny kristy toy ka laha te hiresaka amy jesosy riha ka mandigny baka tafitragno igny haharefeo ka mandigny baka mbaliky tragno haharefeo hiresaka aminao ka mandigny hoe baka mbaliky lafonety agny hitena aminao fa le baiboly toy ro janjigno resaho hainao gnataony zao gnataony apokalipsy ato amin'ny boky ny apokalipsy toko voalohany andininy fahatelo zao ty nataony hasambara hoe sambatsy zay mamaky sy mijanje ny tenin'ny famonena amity boky ty ka mitandrina zay voasoratra agnatiny atao tsy vita hoe miresaka am jesosy avao iha fa gny firesaha am jesosy kay mitondra fahasambara heno isoa janjigny soa vakitegna soa bakeo zay raha iaby tiany hampanaovy antegna oritegna tanterahategna soa te ho sambatsy vareha te ho sambatsy va iha amy fiaignanao zao vakio baiboly miresaha amy jesosy le hambara i jesosy anao hoe fa ameko anao paradisa zao ataovy zao orio toy orio sitrapoko raiky toy orio koa sitrapoko manahaky raiky toy taloha iha nanao an'izao fiananiky zao itoy ro ataonao ny bebaharia ny ovagny fiaignanao ao izay mahafolaky ndra olo ndaty ambiasa be rey ndra ndaty malaso be rey lafa reky miresaky amin'ny jesosy mamaky baiboly mihainy toroteny baka agnaty baiboly atoa le afaky ty hakeony le afaky miaraky amizay ty ataotsika hoe haraty agnatiny ao lasa mpivavaky be lasa pasitora lasa mpiandry amin'ny fiangonana agny ty sasany fe izao ty sekre iaby ry zay firesaha amy jesosy iriha koa te ho sambatsy vao miresaha amy jesosy vakio baiboly io sanandro le mivavaha hagnomesandranahary anao fo vaovao sanandro ka zao hamarana atsika anazy hivavaky tsika laha misy raha tianao handisy ambavaky henaniky zao lafa hikipy maso tsika de zao handesy moramora amponao ao agnaty eritseritrinao hoe vavaky zao koa jesosy tiako mba hovalianao dafa mivavaky rapasy henaniky zao le andesiko aminao koe vavaky kory zao mba ho tanterahinao hivavaky tsika akipy tsika maso tsika jesosy teanay namianao anay koa ny fomba hahasambatsy anay de ny firesaha aminao zany ny lalan'ny famakina ny teninao jesosy malala o iaro hitahy ny fiaignanay mba tsy ho tampaky sasy ny firesahanay aminao tia hitanao zahay tia handoa fiainana mandrakizay zahay mety iza hagnampy anay amin'ny fandaharany fotoanay hahaizanay miresaka aminao sanandro andesinay mbavaka ankoandragnahary ny havanay ao gny mety marary ao gny tratry ny loza ao koa gny mety tsy fisiany rano gny fambolea ao koa gny mety halatsy ao gny mety tsy fandriam-pahalemana jesosy andesinay mbavaka aby gny hakeonay mitahianay afaho aby raha aby mamatopatotsy anay tsy araha ay aminao io meteza ry ampisy fiadana ampo fiadanan-tsaina aminay
arovy hary ay ireo. Omeo fahasalamana aby zahay sy ty longonay. Omeo anjely zahay hiamby ny fambolianay. Jesosy malalao, ny fiainganay ane dia mba ho fiaigna feno resaka manao sanandro sanandro. Ny agnaranao vorona tahako izany vavaka izany. Amen. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ny ity page ity AWR feon'ny fanantenana. AWR feon'ny fanantenana.
harena ny fahasalamako. Harena ny fahasalamako. Ny foravoravo mahasalama tsara hoy ny tenin'ny soratra masina ao amin'ny oabolana 7:12 andininy 2:20 tapany voalohany satria fahasalamana ny ilaitsika dia mino izahay fa miforavoravo ny fampiarabana aminao mpiaino amin'izao ora ny fandaharana mahakasika fahasalamana izao. Raha sanatria nefa ka mandalo tsy fahasalamana ianao dia mirary fahasalamana tanteraka tompoko. Ary tiana trany ny vavaka ao anao satria Jesosy no mpanasitrana. Jesosy io tahiry re marary naiza misy azy ireny sitrano tompo. Amen. Aminao zava-dehibe ve ny sakafo ho an'ny vatana? Inona reny mety ho antony e? Ie, tena zava-dehibe tokoa ny sakafo amin'ny vatana satria ny sakafo mamery vatana, azona ireo karazana vitamina koa ny sakafo izay ilain'ny vatana mazava ho azy dia ny sakafo koa no mitondra hery fiarovana ao amin'ny vatana, hery fiasana, hery fanondrenana ihany koa. Dia ny olona ihany koa rehefa tsy ampy sakafo dia hitantsika ireny hoe lasa marefo, mora marary. Noho izany dia zava-dehibe tokoa ny sakafo amin'ny olombelona, ny amin'ny vatana. Misaotra indrindra tompoko. Isaorana tompoko. Tena zava-dehibe ny sakafo ho an'ny vatantsika satria sika aloha raha hiatrika ny tontolo androntsika mila matanjaka sika. Nefa ny tanjaka io tsy azontsika raha tsy misakafo aloha tsika. Manomboka misakafo maraina izany. Toy izay koa ny atoandro. Raisitsika ohatra zao ny zazakely. Zazakely rehefa mbola kely iny izy ny omentsika anazy ny sakafo sakafo no mampitombo azy aingana. Dia raisitsika toy izany koa ny vatantsika lehibe mila tohanana ny sakafontsika, mila ataoko hoe misy zany ilaitsika ao amin'ny vatantsika ao ny resaka fer, magnesium sy maromaro. Izy ireo mila misy tahany zany tadiavin'ny vatantsika izay mila fenotsika isan'andro mba sady hampatanjaka antsika ny hasalama. Noho izany dia mila misakafo ny vatana. Misaotra tompoko. Fahaiza ihany ary firy mbola tsy tonga foana. Efa ho 5:20 minitra izay ny andry azy teto. Miandry kely fotsiny ka raha mbola tsy tonga ao anatin'ny 5 minitra iny dia lozako ka. Marina e. Ela zany raha olona. Tia mbelo rahalany. Andraso antaniako. Filo no andrasan'ny noro eto Za vao saika an-tany mihitsy. Fa nga izy tsy afaka indray sa misy inona nto ela berimbelo Efa ela ve ny nampinamana anareo sy filo ry noro dia mbola tsy fantatry ndry ihany ny fiainan'ny fily Ie, mpinamana an'izay fa aiza kosa moa no ahitako izay any an-tranonareo any ka. Dia tena tsy fantatry ndry mihitsy ve nefa ninonina mitranga fily tsy manao ambanin'ny zavatra sakafo zany. Azoko. Mbola misakafo zany fily. Nefa mba efa mifampiresaka izay mpinamana fa hiara-misakafo any amin'ny toeram-pisakafoanana rehefa tonga ny ora fisakafoanana. Dia maherezy ndry fa zay mihitsy no lazainy. Hoe aiza hono no azahoany antoka na hisakafo na tsy fa aleo tonga dia mamoko tena ato an-trano ato. Eny tsy mametsy ny azy aloha fa marina ihany ny azy. Zava-dehibe tokoa ny sakafo eo amin'ny vatana fa zany hoe tokony mba nanaja fotoana fotsiny iziko. Dia ahoana zany?
tonga dia andeha indry ronoro sa mbola iandry amin'ny fily? Iandry amin'ny fily misakafo. Andrasako. Sy efa izy ve iny manangasanga iny e? Aiza? Iny? Tena izy mihitsy iny. Andraso fa ho anontaniako azy mihitsy ny antony tsy hanaovany ambany zavatra nyity sakafo ity ka mariny. Ary mba tsy tato an-tsaiko tokoa ny anontany an'izany amin'ny fily, Ka raha ny fiainanao aloha tena mifanoatra tanteraka amin'ny anfily amin'io resaka sakafo raha nahafantarako ambelo hatramin'izay e. Ie, samy manana ny lara-pahamehany eo amin'ny fiainany io ronoro na dia ray tapo azy zay fily. Ny ny fily ny sakafo, fa ny ahy kosa ny miasa. Fa ny miasa kosa mila misakafo tsara rombelo so marary tsy manakana ny fiasana mafy mihitsy anena misakafo e. Hita mihitsy hoe namandry fily ronoro tonika. Ka tsy marina kosa ve zany fa ilaina ny misakafo ara-dalàna e, indrindra raha olona miasa mafy toa ambelo zao. Ao fa ho eritreretiny zany e. Zay mihitsy. Lozako aloha ndry fa efa tia akaiky ty fily e. Ieny ary e. Fitentsika malagasy ny hoe ny kibovoky no vady manoana. Eo koa ny hoe ny tsinay tsy mba vatsy, ny kibo tsy mba lamosina. Fa mila misakafo, mila toanana ny aina. Fa misy asany amin'ny vatantsika sy amin'ny fahasalamantsika indrindra ve ny sakafo hoantsika e. Mino aho fa miara-manaiky sika rehetra izay manaraka izao fandarana izao fa misy asany eo amin'ny fahasalamana ny sakafo. Aleo sika tsy hanombatomba na ny mety ho asan'ny sakafo eo amin'ny vatana, fa aleo dokotera mihitsy no iresaka amintsika ny asan'ny sakafo eo amin'ny vatana teo amin'ny micro namana Rila. Omena azy ireo avetrany ary ny fitenenana. Ny namanao Rila sy ny dokotera Razafinjatovo Harizava Kolgaty no faly mifampitafatafa aminao ato anatin'izao fandaharana harena ny fahasalamako izao. Faly miaraba ny mpiaino rehetra tsy ankanavaka. Eny ary dokotera, inona ny asan'ny sakafo eo amin'ny olombelona? Ny hoantsika no maha isika antsika. Zava-dehibe ny sakafo. Inona reny maha zava-dehibe ny sakafo, dokotera? Ny sakafo hoaninao no mahasalama na mankarary anao. Ny hoe misakafo dia filana fototry ny olona rehetra hitovizana amin'ny zava-mananaina rehetra izay samy manana ny tsirony. Tsarovo zany fa ny sakafo hoanina no mahasalama na mankarary. Kanefa filana fototra eo amin'ny olombelona ny sakafo dokotera teo. Dia ono atopoko, mitovy avokoa ve ny filan'ny olona rehetra? Ny filana sakafo dia miankina amin'ny taona, asa tao, ny toerana iainana na ny klima. Ohatran'ny hoe fanontaniana hafahafa kanefa manitikitika ny saina. Ahoana zany le hoe misakafo dokotera? Misy teny anankiroa teny vahiny izay manahirana ny fandikana azy. S'alimenter sy hoe se nourrir. Eritreretintsika hoe mitovy nefa samy manana ny dikany. Samy miditra ambava avokoa izy ireo. Izay hanina sy sotroina hampandeha ny asan'ny taova ao amin'ny vatana. Alimenter ohatra mampiditra solika mampandeha milina iray. Milina zany vatantsika, solika ny sakafo. Nourriture fangaron-javatra izay mahazatra ny fihinana azy. Sakafo ara-pahasalamana dia mifandray amin'ny karazany, ny habetsahany, ny fikarakarana azy ary ny fihinanana azy. Dia inona zany no atao hoe sakafo tsara na ara-pahasalamana tompoko? Ny lalàna ny atao hoe sakafo tsara. I dokotera Pedro Escudero Argentin tamin'ny taona 1877 ka hatramin'ny taona 1963 no namoaka ny raiki-poina ny formule. Ny sakafo dia miankina amin'ny karazany, ny hamariny, ny fikarakarana azy sy ny fihinanana azy. Ia, dia inona avy indray le karazany? Ny lalàna ny karazany, ireo izay mitondra hery ho an'ny vatana mba ahafahan'ny rehetra miasa tsara. Ary ny habetsahany na ny quantité?
ny lalàna ny abetsahany na antsoina hoe quantité. Ny tena ilaina dia ny sakafo ampy ara-kaloria zany, miankina amin'ny taona, ny halava, ny sexe, ny lanja ary ny asa tao. Afaka manome ohatra amin'izay ve dokotera? Ohatra, ny sakafo hohanina vehivavy be voka dia bebe kokoa ny kaloria mihoatra ny kaloria ny sakafony be antitra, ary ny any be antitra kosa dia kelikely noho ny sakafo hohaniny sportif. Ia, dia ahoana zany no andaminana sy ahafantarana ireo singa mahavelona tokony hohanina amin'ny sakafo dokotera? Lalan'ny fandaminana. Tsy mitovy ny fatra ilaina amin'ireo karazan-tsakafo hohanina. Misy ny siramamy eo amin'ny 20 isan-jato, protéine 20 isan-jato ary ny tavy 30 isan-jato. Zay zany ny siramamy 20 isan-jato, ny misy protéine 20 isan-jato, ny tavy kosa 30 isan-jato. Amin'izay sakafo hohanina isan'andro io dia ahoana indray ny fikarakarana azy? Ny lalàn'ny fikarakarana miankina amin'ny tsiro, ny fahazarana, ny kolotsaina ary ny ara-bola. Ny sakafo ara-pahasalamana dia ireo hohanina voajanahary indrindra, tsy misy fanamboarana. Eny ary, dia impiry isan'andro zany no tokony sakafo dokotera? Sakafo intelo isan'andro, maraina, atoandro, hariva. Tsy azo atao ny tsy misakafo maraina, fa io ny ilain'ny vatana indrindra mba azahoana hery entina mamakivaky ny tontolo andro. Ary ny rano manahoana ao anatin'izany rehetra zany dokotera? Tary mahavelona na antsoina hoe vital sy lohalaharana ilain'ny vatantsika ny rano, sady ilain'ny taova rehetra izy no takiany sela. Ny olona nefa amin'izao fotoana izao dia betsaka ny misotro jus, ny soda, ny limonady, ny alkôla noho ny rano tsotra. Fadisoana izy io ary mila tsaraina ka hovana malaky izany. Ny rano no tokony hosotroina amin'ny fatra ampy dia ny rano tsotra izany. Mampirisika dia mampirisika mihitsy dokotera isotro rano tsotra. Inona moa zany tompoko no tombontsoa entin'ny rano? Rehefa ampy ny rano dia betsaka ny atsembohana izay mampihena ny hafanan'ny vatana. Mitondra oxygène koa izy, glucide, ny tavy ilain'ny nofo, mamoaka ny carbone, ny acide lactique, manamandina ny vanitaolana, mitazona ny lanja ihany koa. Ny fisiny tsiranoka koa sy ny famoahana azy dia miankina amin'ny fahampiany fatran'ny rano, manatsara ny fiasan'ny voa, manampy amin'ny fikoriana ny rà, mampisy ny rora sy ny ranomaso, mahatonga ny antsotsika hoe souplesse, mandanjalanja ny hafanan'ny vatana ary mampitony ny fanaintainana ihany koa ny fampiny rano. Manahoana ireny fatran'ny rano ilain'ny vatana raha izany? Be kokoa ny rano mihoatra amin'ny singa hafa ao amin'ny vatana. 5 isan-jato ny vatana dia saika rano avokoa. Ho an'ny vehivavy dia 9 isan-jato, ho an'ny lehilahy 10 isan-jato. Aiza ary no ahitana rano ao amin'ny vatana? Ao amin'ny avokavoka dia ahitana ny 7 isan-jato ny rano. Ao amin'ny rà 2 isan-jato ny rano. Ao amin'ny hoditra ny 20 isan-jato ny rano. Ao amin'ny nofo 7 isan-jato ny rano. Atidoha 7 isan-jato. Taolana 20 isan-jato. 2 litra isan'andro no ilain'ny vatana. Ny sakafo hohantsika koa dia mitondra rano. Ny voankazo, ny legioma dia tena ahitana rano. Tena mila rano tokoa ny vatana raha izany filazan'ny dokotera azy izany. Dia amin'ny fotoana manao ahoana no tsara fisotroana rano re? Tsy misotro rano am-pisakafoanana ary tsy tsara atao izany fa mampitombo ny fotoana andevonana sakafo. Mankasitraka anao indrindra dokotera. Efa rentsika teo ny asan'ny sakafo sy ny rano amin'ny vatana, hahatsara ny fahasalamana. Koa dia entanina isika hihinana sakafo sy rano hitondra fahasalamana ho an'ny vatana, fa tsy sanatria ankarary.
amaraparana ny fiarahana tato anatin'ny fandaharana rena ny fahasalamako isika isaorana indrindra dokotera Razafinjatovo Hakzava Kolgate nitondra hatrany ireo mahasoa ny mpiaino ankasitrahana ihany koa enao mpiaino nanjohatra amin'ny farany ny fandaharana. Andriamanitra fitiavana ne hitantsika rehetra zohanitra Srila no ny farimbona na totozan'ny fandaharana rena ny fahasalamako mirary soa ho anao sy ny fianakavianao. Ry malala mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ne ianao tahaka izay hanambinana ny fanahinao ihany. Amen. Radio feo ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny Fiangonana Adventista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Anisan'ireo teny manaitra ny maha-olombelona nolazain'Andriamanitra tamin'ny Abrahama no hoe alehibe ny anaranao aho. Inona no hevitra izany ary ahoana ny fomba nisehony izany teo amin'ny Abrahama sy ny taranany. Dia izay indray no ifantohan'ny fiarahantsika mianatra amin'ity anio ity, miarabanao no sady manasanao ahatratra amin'ny farany ao anatin'ny fotoana vitsy monja andraisana fitahiana avy amin'izany fiarah-mianatra izany ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitanso. Zao no vakitsika ary ao amin'ny Genesis 12 ka ny 12. Genesis 12:12 teny nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama izy ity: dia tonga anao firenena lehibe aho sady hitay ianao sy ahalehibe ny anaranao ary fitahiana tokoa ianao. Eto ny Andriamanitra dia mampanantena fa anao izay ahalehibe ny anaran'i Abrahama, izany hoe anao izay ampalaza azy raha vantanina amin'ny fomba fijerintsika olombelona izay. Nahoana ny Tompo no maniry anao izany ho anam-panota, na dia atao hoe mankatoa sy mahatoko tahaka n'inona azy Abrahama. Zao no dia ho vakitsika amin'ny Romanina 4:1-5. Romanina 4:1-5. Inona ary nolazaintsika hoe fa azon'i Abrahama razantsika araka ny nofo. Fa raha asa no nanamarinana ny Abrahama dia misy reharehany ihany, nefa tsy amin'Andriamanitra. Fa hoanao ny soratra masina, ary Abrahama nino an'Andriamanitra ka dia nisaina ho fahamarinana izany. Mazava izany, tsy ny maizy azy araka ny nofo no nahalehibe an'i Abrahama, fa ny finoany an'Andriamanitra sy ny fanamarinana ny sain'Andriamanitra ho azy. Ka tsy araka ny fiheverana maha-olona antsika izany le hoe lehibe eto e. Ekena fa malaza tokoa Abrahama maharai ny mpino azy, saingy tsy nanao an'izany izy mba hahazo laza, fa ny ainany izany dia nanjarina laza izy. Dia manampy an'izany izay voalazo amin'ny Jakoba 2:1-20. Jakoba 2:1-20. Hitanao fa niara ny asa tamin'ny finoana ny asany, ary ny finoana dia nitanterahana tamin'ny asa. Ary tanteraka ny soratra masina manao hoe, ary Abrahama nino an'Andriamanitra ka nisaina ho fahamarinana izany, ary natao hoe sakaizan'Andriamanitra izy. Ka dia hitanareo fa hamarinana amin'ny asa ny olona fa tsy amin'ny finoana ihany. Tsy pitsara indray le hoe, ary Abrahama nino an'Andriamanitra ka nisaina ho fahamarinana izany, ary natao hoe sakaizan'Andriamanitra izy. Tsy avy amin'ny ezaka mba ampalaza azy natonga ny Abrahama hino an'Andriamanitra, fa fanomezana maimaim-poana izay vokatry ny finoany natonga azy halaza ho ray ny mbino sy nylazana azy hoe sakaizan'Andriamanitra. Manasanao hanao fampitana andininy anankiroa ampazava kokoa aminao ny tiana ampitaina. Ao amin'ny Genesis 12:1-4
dia eo amin'ny genesis 2:12 ny manaraka. Inona no mahasamihafa izay voalaza ao anatin'ireo andininy anankiroa vakiantsika ireo? Hojerentsika ry aloha ny eo amin'ny genesis 2:12. Ary hoy izy, andeha isika hanao tanàna sy tilikambo ho antsika, ka ny tampony hatakatra ny lanitra dia hanao izay ahazoantsika laza. Hanao izay ahazoantsika laza, fandrao hiely eny ambonin'ny tany rehetra isika. Reto olona reto izany dia manao izay ahazony laza. Izy mihitsy ny miezaka mba ahazony laza. Tsy pio tsara le hoe hanao tanàna ahazoantsika laza. Hanao zavatra amin'ny herin'ny tena mba ahazona laza. Dia hojerentsika indray ary le genesis 2:12. Dia hatonga anao firenena lehibe aho sady hitay anao sy ahalehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao. Jehovah indray eto no nanome maimaim-poana izany ho an'i Abrahama rehefa nino izay nolazaina izy, fa tsy Abrahama no niezaka ahazona laza. Hitantsika izany ny fahasamihafana lehibe misy amin'ireo fahalehibiazana anankiroa ireo. Raha tsorina dia ny famonjena amin'ny alalan'ny asa amin'ny fiezahana amin'ny herin'ny tena no ilazana n'ilay voalohany. Niezaka avy aminy no natao ny ahazony laza. Ny anankiray kosa ilay faharoa dia antsoina hoe famonjena amin'ny alalan'ny finoana, fahasoavana, maimaim-poana ilay fanekena sy ny teny fikasana niaraka taminy, fa tamin'ny alalan'ny finoana no nandraisan'i Abrahama an'izany. Mila fitandremana be dehibe ity lafiny anankiray ity eo amin'ny famonjena, ny resaka fanamarinana amin'ny asa sy ny fanamarinana amin'ny finoana. Mila fehezina tsara izany, mila enarana tsara izany. Ary izany foana hatrany hatrany no mampizara ho roa na dia ireo izay milaza azy ho mpanaradian'Andriamanitra aza, ao ireo izay miezaka amin'ny herin'ny tenany mba hahazoana sitraka sy famonjena avy amin'Andriamanitra. Ao indray ireo izay miantehitra amin'ny mpinoana izay efa nataon'i Kristy ho azy, izay famonjena maimaim-poana omen'Andriamanitra. Mbola ianarantsika amin'ny tsipiriany kokoa moa ny endrika isehon'izany. Fa anio dia ahoana ary ny fomba nanehoan'i Abrahama an'izany hoe mandray famonjena amin'ny alalan'ny finoana izany. Tsaroa fa maimaim-poana ilay fanekena miaraka amin'ny teny fampanantenana famonjena izay nomen'Andriamanitra ny Abrahama. Sa tsy izany? Tsy avy amin'izay nataon'i Abrahama no nanaovan'Andriamanitra fanekena, fa fanomezana maimaim-poana izany. Mbola tsy nihetsika tahoran'ny Kaldiana akory izy dia efa nomena azy maimaim-poana ilay fanekena sy ny teny fikasana miaraka aminy. Fa tsy maintsy noraisin'i Abrahama tamin'ny finoana izany, ary nasehoany tamin'ny fankatoavana ny baikon'Andriamanitra vao tonga zava-misy teo amin'ny fiainany. Dia tahaka an'izany koa isika. Na dia maimaim-poana sy miankina betsaka amin'ny asan'i Kristy ho antsika aza ny famonjenantsika, dia tsy maintsy manana anjara atao amin'izany isika. Mandray izany amin'ny finoana izay porofoina amin'ny fankatoavany. Raha nijanona tahoran'ny Kaldiana i Abrahama, dia tsy tanteraka taminy ireo teny fampanantenana rehetra, ireo teny fikasana rehetra nataon'Andriamanitra ho azy. Tsy miditra misafiditsika Andriamanitra, miankina misafiditsika ny fahatanterahany famonjena, ny fahatanterahany teny fikasana. Safidy andray amin'ny finoana ilay fahasoavana namonjena antsika sy maneho izany amin'ny fankatoavana, izay no asaina ataontsika. Satana dia miezaka mandresy lahatra antsika, hitady famonjena amin'ny herin'ny tenantsika samy rery, hitady fankasitrahana amin'Andriamanitra amin'ny ezaka ataontsika samy rery, izay zavatra tsy ho vita mandrakizay. Ary ialana tsiny raha miteny fa betsaka ny mpitoroteny ampiasain'ny Satana ampirisika ankolaka na mivantana ny olona hamonjy ny tenany amin'ny alalan'ny fiezahana ataony samy rery. Ary ny zavatra kendren'ny Satana amin'izany anie dia izao ny hanao izay akivy antsika satria tsy ho vitantsika velively izany. Farany dia tonga amin'ny fitenin'ny mpanao boxa hoe manipoka.
miaraka amin'ny fanomezantsiny an'andriamanitra hoe tsy ho vita rangah zany a be fitakiana koa andriamanitra mamila fily sy ny sisa isika no diso fandray ny plano ny famonjena azadonoina fa fahasoavana namonjena antsika ary fanomezana maimaim-poana avy amin'andriamanitra izany tsy avy amin'ny asantsika hoy ny voalazo amin'ny Efesiana 4:5 fa fanomezana avy amin'andriamanitra raisintsika amin'ny finoana saingy tsarovy fa tsy maintsy naseho ny Abrahama tamin'ny fankatoavana izay nasain'andriamanitra nataon'izany mandehana miala amin'ny taninao ny tany ny havanao ho any amin'ny tany izay omeko anao rehefa nino an'izany Abrahama dia nasehony tamin'ny fandehanana niala tao oran-kaldiana izany izay koa no asaina ataontsika le famonjena efa maimaim-poana efa vitan' Jesosy ho antsika maimaim-poana izany fa mila raisina amin'ny finoana arahy ny fankatoavana dia jereo ny vokatra izany finoana sy fankatoavana nasehon'i Abrahama izany izay misy fihetraikany maneran-tany tonga hatraty amintsika tian'Andriamanitra ny eo finoana tahaka an'izany koa isika mba ho fanomezam-boninahitra ny anarany manerana ny tany aoka tsy ho adiny fa mbola ao anatin'ny ady fanandrinany tsara sy ny ratsika izao ny famonjenantsika no anton'ilay fifanandrinana fa tsy ady ataon'Andriamanitra amin'ny Satana mivantana intsony akory satria fahavalo efa resy Satana raha ho an'Andriamanitra fa ny fantohan'ny ady dia ny famonjena antsika tsirairay rehefa noraisin'i Abrahama tamin'ny finoana izany dia natonga azy ho tena lehibe tokoa teo anatrehan'Andriamanitra inona moa ireo fahalehibiazana hita teo amin'ny Abrahama ilay vokatry ny fifandraisany tamin'Andriamanitra ny toetra rehetra izay nananany izay azontsika vakiana ao amin'ny tenin'Andriamanitra ka raha nilaza izany Andriamanitra hoe anao izay alehibe ny anarany Abrahama izy dia tsy araka ny fiheveran'izao tontolo izao ny olona manana anarana lehibe ny tia ny ambara tamin'izany eto amin'izao tontolo izao mantsy enina eo anivon'ny fiangonana aza dia ny toerana hananany le titra hoe filoha tale no hitaki ny fanajana sy fahalehibiazana avy amin'ny hafa fa tsy mba ny fahaizany akory aza ary izany ny antony ady sezatraizatraizany ny fanohitra tanteraka amin'izany ny fahalehibiazana araka an'Andriamanitra ny mahalehibe ny anarana anankiray no natrehan'Andriamanitra dia ny toetra ny olona anankiray ny finoany ny fankatoavany ary ny fanetretenany sy ny fitiavany ny hafa ahoany ny voalazo amin'i Jeremia 7:13 izay te hirehere dia aoka hirery amin'izao dia ny fahendreny sy ny fahalalany ahy ho Jehova izay manao famindrapo sy fitsarana marina ary fahamarinana ety ambonin'ny tany fa izany ny sitrako tsotra ny torohevitra omeny Petera antsika eo amin'ny Petera 1:5 sy ny 6 Andriamanitra manohitra ny miavonavina fa manome fahasoavana ho an'ny maneritena koa amin'izany manetretena mba ny tana maherin'Andriamanitra mba hanandratany anao amin'ny fotoanandro amen. Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaim-poana ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany www.awr.org na www.feofanantenana.org